Sary indray miseho, nosoratan'i Ny Rovako Randriamanalina. Hovelomin'i Nanja. Miaraka amin'i Faly, Christophe Rabearimanana, Falimanana, Ralala. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Nahoana ry dada no mbola tsy ato e? Ny andro ity efa alina anefa. Ary sao mba tsy ato intsony ary izy no mipetraka. Eny tokotany nidirako teo feno bozaka. Ny trano raiki-molaly sy tranokala. Ah, dada. Fa nankaiza ary izy? Oay! Ny vilany koa ity bobongolo. Tena tsisy mipetraka ato. Ah! Aleo midaboka fa reraka aho izany ka. Dia nifindra monina aiza ary dada? Za koa moa tany amin'ny fianarako tany dia tany. Rehefa tsy nisy nandefa vatsy ela dia izao vao nody. Izao anefa ity Dada? Manao inona se? Tonga soa ny zanako? Ie. Misaotra. Tratra soa Dada ary. Taraiky tamin'ny asako aho ka. Alina ohatr'izao hatrany aho vao tafody. Fa ahoana ary izany e? Tsy manontany akory aho kanefa. Inona aloha ny vaovao izay ela izay e? Nanahoana ny fianarana? Afaka ny bacc ary Dada dia izao nody izao a. Sahirana mafy mihitsy aza aho vao tafody, raha tsy nisy ny mpiara-mianatra angamba dia tsy nanan-kohanina tao an-tampon-tanànan'Ambovombe tao. Izany ve anaka? Ie. Za taty tena tsy afa-nanoatra e. Ny havana koa nanilikilika daholo taorianan'ireny nanjo antsika tamin'ireny nse ireny. Izao nefa maika miitatra ny tevana manasaraka. Tevana? Fa mbola tsy niravona foana angaha ny olana nefa Neny aza efa telo taona no maty? Maika mialalina aza e! Saingy samy manilika ny eo am-baravarany moa. Samy manangona amin'ny havoria manaraka. An? Havoria? Fa. Ry zareo no resahako ry se a! Sady ao e! Mandria fa alina ny andro. Niova be ny firesak'i Dada a! Toy ny manafin-javatra izany izy. Sa ela tsy nifampiresaka dia tsy zatra ve? Ny olana tamin'iny fatin'i Neny iny moa efa tsy hilamina intsony. Ny avy aty Ambovombe mihitsy no olana. Olona efa maty hafiriana izao nama dia tsy avela halevina. Raha tsy nalefa tany an-tanindrazana dia teto no noraisina. Hafahafa ka. Fa izao e. Hoe ahoana? Raha tsy hiverina hianatra ihany se a, tokony hisolo ahy any amin'ny Bemena. Asa inona ry dada no ataoko any a? Ze misy ka! Sady misy zavatra ampanaoviko an'se any. N'inona eto koa moa aho fa matoa nody dia hanampy anao amin'ny zava-drehetra. Misaotra zanako a! Eo se mandry fa za aleo etsy. Haiko tsara iny dian-tongotra ora maromaro mankaty iny mantsy. Reraka se zo. Aa aiza dia ianao no eo fa Aleo miaraka eto dia. Aa mety zao hoa. Ao matoria se. Sady zao nazahoako aina e. O ry dada a! Fa atoro mitsangana ve sa hipetraka mandra-maraina nareo ty sa ahoana e? Aiza hatorianao eo? Azalahy! Matoria se! Sady hisaika vetivety aho aloha. Tsy azoko. Hisaika nefa tsy mitondra rano. Raha azoko dia tena tsy misy azoko e! Tombambam-baravarana be kibo be ty. Sady mifikirika ohatran'ny taranaka ty izy. Misy inona indray ary e? Zao vao mody ny omby telolahy ve Raleva a? Omby roa ireo pata ary lasa angaha ny mpiandry varavarana no to. Ialahy no andrasako ry le adala be ty a! Ka za ange pata mbola. Tsy ialahy no mandamina ny asan'lah fa za. Mazava? Lasa? Lasa ialahy mankeny an-tseran'omby dia ireto jerena eny. Fa to to bokin'omby? Eny e! Fa fa angaha tsy tsy asako ange ty e! Ka tsy ampy ny ekipa dia ialahy no mankany manomboka izao e! Sa tian'lah koa ny hanara-dia an'i Mbosa an? Ahoana? Aleo fa andeha ka! Dia inona ilay mampangovitra an'lah iny? Ka hitako tsara ange pata ny nanjo an'i lery e! Azoko ampiainana an'ireny koa alah raha ilaina ka! Tena tsy azo andaharana intsony ity marina. Raha samy ho faty any aloha mandeha ka! Ity ve hiraharahaina latsaka? Ka ahoana? Hanaiky sa mbola te hieritreritra any amin'ny afobe Raleva a? Ianao koa pata marina dia efa mba mambolaka fotsiny aho fa asa vaovao kosa ange izy ity ko. Tsy omby lesy aho ka ho folahan'izay adala rehetra izao a! Camarade efa tsy ampy ity nefa ny asa betsaka. Ary sao dia hitarika ny asako mahazatra ihany aloha raha izany fa iza no hanao azy eo raha izany ko? Lasa ialahy ry le toary ity fa aza be fikafika ao a! Sao dia heverin'ny lisany fa tsy mahay midina an-tsehatra ary aho? Ndao ara ko! Fa be mena amina mantsy ny zandary sy ny mpanara-dia isika. Aleo andeha ho fay. Inona tsara izany ngonongonon'lah zany? Haiko ianao fa mahay ho ahy e! Raha alina koa ialahy sy ny sarety dia miainga mamonjy an-dralahy fa tsy ampy ny any an-tsena any. Alina? Izay hoa! Tsy mety amiko izany mandeha alina izany, mba marina e! Fa inona mihitsy no tediavin'lah ty e, an? Eny ara tompoko ô! Dre. Fa tsy vao tonga maraina teo ve papa ka ho aiza sahady? Izany akia ry Nala no mitady vola a! Miasa na andro na alina. Izao a! Aza dia mivoaboaka aloha ndry ato ho ato fa tsy misy mpiasa miaraka aminao ao fa tsy ampy ny ekipa izao. Ny asako nefa tena betsaka ato. Andray! Fa tsy ampy ahoana? Fa aiza leva ka? Miandraikitra asa hafa ny adala e! Herinandro fotsiny anefa tsy ela. Aa, mpiasa be dia be roa kosa ka! Alefaso aty ilay iray iny izany. Iza moa? I Mbosa? Tsy ao intsony koa iny akia ry Nala a! Fa tsy iny moa no tena akaiky anao ka nalefa aiza indray ary? Naka rivotra any amin'ny razambeny fa sempotra ny asa hono akia a! Papa, maninona tsara? Nalefa nody any ambanivohitra fa tsy tamana hoa. Mahagaga indray izany. Ah, dia atero aho izany ko. Ity ilay trano nolazain'i Dada. Reo tokoa misy olona roa miresaka tazako eto. Io izany le be mena raha tsy diso aho an! Toa mba tsotra ery ny endriny tazanina avy ety. Sa manambitamby bodo kely dia malefaka? Tsy mahavoay manko ny langolangom-behivavy. Oay! Aleo domina ny vavahady fa hiarivoaka izy izany. Salama tompoko. Ahoana ny an'i Lazay? Mitady loza sa mitady atambo? Hanomboka indray. Ahoana ny anao ry tovolahy? Euh, tsy izany re tompoko fa hitady asa aho dia taty no natoron'ny olona ahy. Vahiny avy any ambanivohitra Ambovombe any manko aho. Iza izany sahy nandefa an'lah taty izany iza? Lazao haingana! Olona efa niasa tato ihany izy tompoko, rangahy efa lehibebe izay. Iza ny anarany? Sao dia le. Tsia, ajanony any izany fa valio ny fangatahany. Misy asa ho azy ato amintsika sa tsy misy? Asa moa ve tsy hisy fa hum mampiahiahy izany ry Nala a! Olo-marina re aho tompoko ô! Ary izay asa misy dia ataoko daholo fa mila manampy ny raiko mitady vola aho. Ankoatra ny mangalatra sy mamono olona ihany. Ka tsy misy ato izany e! Any am-piangonana mitady. Dry, mampalahelo ty izy. Ah, ao mandrosoa ianao ary aloha fa rehefa tsy manana asa omena anao ny lehibe ah, dia manana aho. Mandrosoa. Misaotra indrindra re tompoko ô. Nala. Mba loza koa izany a! Dia toy izany daholo izany ny fiafaran'ny mpiasa ato? Saika izay avokoa. Sao mamoaka secret tsinona. Ka inona no mbola hijanonanao ato raha izany ka? Satria azoazo ny fiasako e! Iza koa moa no mahalala na kendren'ny vinantony an'i Nala kely mihitsy aza aho angamba? Ity Nala kely? Ilay nampiditra an'i Lahy tato. Ah, hay ve e! Nataoko dia ho bodo kely ny azy iny ko. Bodo be ako iny ka! Tandremo mikitikitika an'iny fa mikitikitika lakile an'ny afobe rangaha raha mikitikitika ny vavy tokampata. Aa hitady vola fa tsy hikitikitika olona ka. Ny amboa aza mihinana ny an'ny namany miongo-bolo Raleva a! Sa mila fanampiana ianao? Tsy mila fanampiana avy any ivelany lesy a! Fa zao an, raha mila vola ialahy an, ndao atakalo ny asa fa ty aty no mora indrindra amin'ny sera ara-bola. Fa ianao nga tsy mila vola ka? Mila fa raha mijanona ato aho Mamiratra ny masoandrom-pitiavako, eto no tiako. Zay le nolazain'i dada. Ty ralevy ty zany le mpampidi-kizo ato raha izany. Aleo mailo. Amin'ity nge lahy eny am-panidinana eny dia mahazo vidina omby telo na mihoatra e! Sady mety be amin'ny ndaty ohatran'lah mihitsy. Angaha tsy hoe tsy toy izany ihany ny mahafaty ny sasany e? Sady vao haingana hoy ianao no nisy toy izany, sao kosa. Ny vitan-dratsy lesy tsy mitovy a! Ka ahoana? Tantara valamaty indray angaha Ralevy izany? Ah! Damozely marina! Izaho mihitsy no maty aminao ka! Hum, tsisy inona fa mba mitantara amin'ny ndaty ny zava-bitantsika e! Ha! Zava-bitantsika ahoana? Inona moa fa tsy ireny rehetra ireny akia! Odoy e! Lehilahy lehibe tsy ho hendry mihitsy itony. Andao ry se mba ampio aho aloha. Eny tompoko, ndao ary e! Aa ka! Tsy ndaty no makany fa za. Tsy izany mantsy ry Nala fa nampifamadihana indray ny asanay. Nampifamadihana ahoana koa? Sady iza ity ndaty lazainao? Io irahanao io ka! Ndaty hono ny anarany sady. Mangina ianao e! Izany tokoa angaha moa ny anaranao io ry tovolahy? Ah, ie, tsy maninona fa aleo izay madeha. Ndaty, ie, ndaty. Tsy mampaninona anao? Le ralevy ty indray izao no. Karakara tarehy voan-javatra. Voan-javatra mantsy e! Hitanao amin'izao endriny izao, ndatindaty kely. Ka hita izy manao an'io a! Sady adalam-behivavy fa mitandrema. Ka zanaka atsimo ve moa tsy ho ndaty e? Mety izany fa aza asiana olana re Made a! Ndao ary ry ndaty a! Leva vonjeo ny asanao. Ndao ara fa ho hitan'lah kely izany ry ndaty. Tatitra telo minitra amin'ny bemena elah dia vita matavy. Miseho milaitra. atao amin'ny Bemena e. Aleo atomboka ato ambadiky ny trano ato. Raha aty atsimo tsisy orana no efa lobolobo toy izao efa tena tsy diavy tongotra intsony. Kay! Maty aho marina! Inona izany mandona ny lohako ambony hazo izany? Kay! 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 Andriamanitro a! To. To vata! Fa. Fa inona ny anadiovan'ny lany io izao ka? An! Dada! Fa avy aiza ianao izany? Ny lohako tsy olanao fa. Ka misy antony matoa voadona e! Midira any an-trano. Oadray marina. Tezitra be dada. Oviana nanao elah izy raha tsy androany? Tsy mazavazava. Maninona zao raha mba mijery tsara vao manao zavatra? Ndao aty. Ok aloha. Hazavao ahy izao zavatra izao. Vata misy an'iza io? Nofongarinao angaha ny fatin'i Neny? Ny renin'i Se ve? Tsia. Ka nahoana fotsiny ary e? Aza anafenanao ary Dada fa hanampy anao ange ny nialako tamin'ny fianarana e! Hain'i Se tsara moa ny razamben'i Se io, ny fombantsika. Tadidiko ireny lazainao ahy ireny ka! Fa ny mahagaga ahy dia hoe iza no maty? Ary inona ny adidy tsy vitany ka mahatonga ny fatiny mbola hihantona toy io? Tsika mianaka anefa mbola samy reto. Manadino tokoa se Rasaingy. Fa izao, ataovy izay fomba nampian'i CA ara-bola havitantsika ny adidintsika amin'io ndaty mihantona io. Ieny hoa, hanampy anao aho ary atodiko ao avokoa ny vola hitako. Fa nahoana ange no tsy valianao hoe iza no ao e? Misaotra zanako a. Mitsodrano anao aho. Aharesy ny ratsy anie se. Angidy lavitry ny faty. Ho mamy tian'ny vola. Ahavita adidy ka ho mamy hoditra no tany aman'olona. Tandrovy tsara ny hazom-pianakaviantsika. Tsy nakasiny ihany ny tanany fa nasandrany fotsiny. Dada, lasa izy marina. Raha azoko tsara izany dia. Fa taiza no zao vao tonga ry Nala? Ka ny levanareo mirezareza mahatsiravina. Iniany miadana mihitsy angamba. Fa misy inona indray e? Ny dada angaha mbola tsy ao? Vao maraina izy no niala teo kosa ry papa a! Rahampitso hariva izy vao tonga eo. Ha! Fa ny zanako angaha hono no mpampiasa azy iny? Eny. Izaho no nanaiky ny nidirany tato fa tsy ianao. Mpiasantsika izy izany. Eo ambany fiadidiako ireo. Izay tiako raisina dia eo. Izay tiako alefa dia alefa. Ze mpiaraka andro koa ve retsy tss. Olombelona toa anao reo ry papa a! Omeo azy ihany ny zony na izany aza. Tsy mikarama angaha moa izy ato amiko ka. Oviana tsy nomeko rehefa mangata-bola tamiko? Ka zony mandray karamako. Fa ny maha olona azy koa mba jereo fa tsy omeko koa reo na sanatriavina zavatra hafa. Ka tianao henako izany ny karamany an? Dia omeko azy koa ny zony rehetra? Ianao ihany io ka! Mba miteny aho. Zany raha misy milamin-tsaina mihitsy ilay mpiasa fa mitaintain-dava daholo. Za aza ange mpampiasa mitaintaina e! Ataonao ho mora moa ny asa miandry ahy amin'io tsiraromby io amin'izao? Ny manan-karena mora fa ny mitazon-karena ady mafana. Ny fahatokisana amin'ny mpiasa dia tsinjarao ry papa a! Toko ity efa nekenao ihany ny nidiran'i ndaty tato? Izy iny ange hono retsy ka ohatran'ny ratsy fiasa gaigy be mihitsy e! Sady. Sady maninona? Hum. Levan-dra izay no niteny an'izany tany. Mba jereo ifotony vao mitsara olona fa io ihany no mahavoa anareo. Nenao dia ny hamatsy ahy ihany. Tsy hainao moa hoe vao firy andro ny adala no tato dia ny ain'olo any-mbosa sahady no mahafatifaty azy? Tsy azo antoka ara-bola izany ry Nala a! Asako ve tsy ho haiko aminao e! Aiza misy an'izany sahady? Ny asa ato aza tsy hainy hoe inona avy. Ary inona ihany ary no iarovan'i Nala ny ndaty? Izy mbola bandy kely ve sa hoe fankahalany an'i Leva fa ohatran'ny humm. Hisangy an'lah mantsy Bemena sy ny heriny fa hampahavirina e! Tsy niteny papa fa mandinika be ahy fotsiny. Tena tsy vanona mihitsy ilay Levy iny. Izy no mamatotra ny daty dia mody izy indray no tonga aloha. Hum. Aleo fa ataoko mahita tsara iny vao midify eo papa. Lehilahy lehibe tsy mahay menatra. Tena mainty ny alina. Le ndaty nitozy iny zao an misinanika ery. Sinoa fa any ihany tonga aloha e. Efa nitsatsoka aloha de menaka ary zay vokany. Tokony hajedany ohatran'ny mbôsa any koa nefa izy. Ohatray! Fa inona izany e? Mijanona ho azy ny omby marina, ny sarety koa. Marina tsy mpamosavy matotoa. Fa inona ity mahazo an'lah Raleva a? Ry razako ô, fa fa iza ianao e? Matotoa sa Latsaka hatramin'ny. Matotoa ahoana e? Angaha tsy mpiara-miasa moa tsika? Mbosa ve? Tsia a! Za tokoa lesy ty a! Aza matahotra fa mba te hitaingina sarety fotsiny aho fa tsy inona akory e! Ialahy anefa ity efa rano an-dravina sahady. Ny vaingany lasa ranony moa ny ranony lasa vaingany no nihovitra. Fa fa tena i Mos mbosa ve enao sa ny masoko manoroa e? Fa nga moa lasa narary maso rangaha ty? Io jereo tsara. Vonjeo e! Aza aza! Ah se! Hay ve elah ty ka tsy namana e? Efa maty elah e! Lasa elah mandeha any! Iza hono no namono ahy? Iza? I Pataka. Izy isehoana fa izy no. Ary iza no nampirisika azy sy nanolotra ahy teo an-tanany? Iza? O kalesy marina. Za dia. Izao fotsiny lazaiko an'lah e. Misy valiny raha tsy atao na ho ela na ho haingana. Ary miomàna fa na tsy za aza no hamaly faty an'lah sy Bemena dia mbola. Mbola misy inona koa? Oka marina lesy a! Oka fa tena tsy. Aza tapahan'lah ny teniko e! Zao an! Atsaharo ny fomba ratsin'lah ary tandremo fa matotra avy hatrany elah! Mazava? Mazava tompoko. Iny fa lasa marina. Tena himosa. Mahatontosa Oay, marina izany verina aorianao izany. Maty andro any e! Fa tena matotoa ve e? Nefa ianao milaza fa olona fantatrao tsara ilay izy a! Tsy eo amin'ny toerako marina ialahy dia hihomehy tsara, efa hoe matotoa. Matotoa ve ho fantatrao anarana e? Eh izany izy hoe matoa an'i matoa. Efa taloha ela be tany zany. Efa matoa mamoron-javatra ny sainao dia misy tsy manjary nataonao tany a! Namono olona angaha Ralevy ty e? Le tiako lesy. Maninona? Inona no ataoko eo fa izy ara kay efa ela hono tao anatin'ny saretiko tao. Sady na lolo na angatra na matotoa na fahasivy na lolo vokatra lesy tsy raharahako fa imbosa no hitako a! Imbosa! An! Imbosa? Dino fa mampivandravandra ny lamba izany e! An! Nandray bonga-tany le toaran-doza ity. Apetraonao iny haingana a! Torahako ao amin'ity elah rehefa lany any aka. Ay! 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 Maty aho marina. Fa ahoana ry ndaty e? Kay! Ay! Efa miteny aho hoe apetrao iny! Mbola tsy ametraka an! Mbola tsy ametraka ialahy! Aleo miala fa ratsy ity. Hay! Marary any tratrako ny tongotra sy ny tamboho be any koa marina. Kay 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 hay! Tsy azo tenenina mihitsy ialahy a! Hitan'lah kely izany mandady ahy izany. Ka ahoana? Mitsangana raha mbola sahy a! Mitsangana hoa! Hitan'lah kely fa tsy ho vita mora izao e! Dia andramy atao amiko farany koa ary e! Taperiko ny mombamomba an'lah fa ataovy. Tsy misy mifezaka amin'izay ramatahorany letia e! Vidian'lah lafo iny! Lazao any fa tsy ahoako e! Tena mafana raha mitovy amin'i Mbosa mihitsy ny etaly ity. Sa ndaty rehetra mihitsy no tsy misongo ohatr'izao? I Mbosa. Fa ahoana ary? Iza no antony? Dia iza no ao ambadik'izao? Ajanony ry ndaty e! Fa misy inona mandeha? Jereo ireny olona miasa irony. Efa tery lavitra tery aho nandinika fa tena tsy mitsahatra miasa io ray io. Izao no ho ndaty aminy madeha. Rehefa mitady vola dia tena mahafoy aina tahaka an'izao. Ha! Mafy ka! Andraso, aleo atoniko dia omeko an'ity rano ity izy fa mampalahelo. Ok aloha! Lasa izy marina. Eh! Ty ny ranonao ramose azafady. An! Dada! Dada, fa ahoana izao? Aleo atonina. Ndry! Niraisiny ilay rano dia nitanondrika izy marina. Ndao amin'izay fa bedindraina ho adintsika raha taraiky made a! Aleo aloha hiresaka kely amin'ny vetivety ry ndaty a! Fa misy tianao hanontaniana angaha ry kalakely? Ny aminao tompoko. Mamono tena miasa loatra ianao, fa nahoana angaha? Hihihihi. Satria ny volan'ny mpanankarena anaka tsy omeny anao fotsiny raha tsy lany ny androtokokerinao e! Mampalahelo ahy ity rangahy ity. Ary ohatran'ny tsy vaovao amiko ange izany feo an'izany e! Iza ary? Io ary fa hafahafa nala. I dada koa re tsy manatrika azy fa mihorirana hatrany. Hay tokoa moa ka zao no asany aty e! Manafin-javatra amiko dada. Efa mody tsy mijery ahy mihitsy ry izy. Misaotra indrindra anakisany dia mitsodrano anareo mba ho tafita soa amin'izay atao rehetra. Noho ny asako aho aloha. Misaotra tompoko. Dia ty, ty misy vola kely mba nampianao ny karamanao. Nala, ndao amin'izay. Ndro, mahonena loatra. Aleo fa handalo matetika aty aho. Le feony. Toa efa henoko izany. Izy koa moa tsy mety manatrika mihitsy. Nahoana ary? Variana be ianao izany a! Aty re ny sarety fa tsy any e! Ohatray tokoa marina. Omby efa ao anaty lisitra dia vao tsy ela indray. Ny ambotra mihitsy ve tatavin'lah e? Ka ry zalahy ange pata no anton'izao e! Za aza efa mba niady fa ee! Elah ny fantatro. Miomàna fa raha tsy ampilamina haingana izao dia ny ain'lah no alamin'ity basy ity voalohany. Aza atao an'izany kosa pata fa misy fotoana ange mba voa kosa fa tsy hoe. Misy fotoana koa ity mba maty ah! Andraso e pata fa miantso ahy ry bandy ry. Vetivety. Haingana lah fa tsy za no ialana bala eo ah! Marina tsy mbola ity. Inona be ry tery lanitra o. Hiantso vonjy eo sa ohatray. Ary nankaiza izy teo e? I Mbosa. Mbola velona ve sa efa maty e? Ary tsy mpisangy amin'lah ry leva fa tena mpahamadika lah. Volo aho androany ry dolabe fa taraiky ny taratasy nomiko fa rahampitso kosa mifankahita isika dia efa miverina ilay maty. Tsy misy hevitra intsony Pata a! Raha mbola miseho milay hono tsika dia. Inona ianao ary le manity tatazo fa izaho aza adalain'lah mihitsy a! Fa hono izany daroka basy be izany kosa e! I Mbosa ange no. Heverin'lah fa tsy arako angaha ny tsikombakomban'lah teo? Hay! Maty aho! Vonjeo e! Sahaza an'lah tsara izay ity a! Bandy mpamadika tsisy. Izaho no hitantaran'lah bobo lavo eto. Velona ho azy tato angaha hono ny levan'i Papa? Toa efa tsara resaka ery izato izy mantsy nefa vao eo ny saika maty. Edrey! Ianao marina retsy! Mbola tsy tanteraka ny planin-janahary dia eto hatrany e! Mbola manantena! Manantena ny tsy misy sa manantena poakaty? Manantena an'ilay efa fantatrao. Odoy e! Hum! Mbola tsara zanahary tokoa ilay kalo fa efa saika nanaraka an-dry zalahy. Saika tsy nahita raleva intsony riko. Saika loza mihitsy. Angamba dia asa fotsiny izay aretim-po nahazo azy. Shii. Fa efa tonga ao angaha ny daty nirahanareo teo sa mbola tsy ao fa ilaiko? Hum, hatramin'izao mbola tsy tonga ilay dala. Asa raha nanondrana ohatra an-dry leva koa na ahoana. Tsy misy zavatra hain'izy iny ange Pata raha resaka taratasy e! Sady bodo dombo no kamo lahy. Sy kivy mihitsy aho miara-miasa aminy. Ka ry Lala lesy no mampiditra olona tsy alehany ohatran'ireny a! Raha fantatro mialoha tsy noraisiko mihitsy. Adala ianao. Na io ramose be mena mpampiasa anao io aza ry leva tsy manam-pahaizana sy tsy be diploma toa iny fa tia vava kely mba akombony a! Tsy fitiavana azy no betsaka. Dia manara-dravahana koa le rangahy ty. Ndaty kely ohatran'iny koa ve dia. Sady aza mifanadrohadro kely ry Nala fa tsy ohatran'izao ianao raha tsy. Ka tsy tiako ny toetranao e! Zanak'olona nianatra ndaty. Za vavolombelona. Manana baccalauréat mihoatra iny. Ahoana tsara? Izany tokoa ve? Anontanio azy e! Ny olona manetry tena fa tsy mirehareha ohatran'irony levanareo irony nefa baka pilesy no ananana. Aza mba mamely akaiky kosa na izany aza e! Mahatify-davitra tsika na baka pilesy aza an! Tena poiziko indray izany a! Raha ny filazan'i Leva eto izao dia tena tsy misy zava-patany mihitsy. Iza aloha ny saina manao azy dia hitoko. Dia aza gaga raha potiky ny akaiky anareo ny bizina samy hafa. Reo ve avoambaka anaka sy ianao koa. Tsy olon'olom-poana ange izany bemena izany e. Sady tsy minomino foana koa. Hay ah, fa ny manodidina anao minonono foana. Ry ndaty mihitsy izany e. Ary sao dia miketrika zavatra hafa kosa iny raha izaho no pata fa olona be diplôme ohatran'izany ve dia haniry hitondra sarety a! Any sisa fa mangina amin'izay koa lahy e! Humm ilaozako aloha nareo. Tena tonga saina le be menandoza. Humm mila mailo ialahy Raleva fa tsy misy miala maina ohatran'ny takom-pery izany eto. Rehefa tsy azo ve ny anjely kely toy izao tsy mba andeha amin'izay koa hanangom-bola? Hein! Azy moa dia poa-droa avy hatrany! Inona ity mampivanika ohatran'ny an'ilay adala be ty eo izao? Fandrafandra mahatsiravina. Mibanjina ho avy miaraka amin-dry akia Nala a! Ianao ange sisa no antony ahavelomako e! Komoa ô! Adala! Eo ianao fa lasa aho e! Sady efa izany koa ndaty fa tonga. Ndaty a ndaty! Hein! Hitanao tsara ny azo anao. Tsy mahalala tokoa mantsy hoe iza izany leva aminy. Tony. izao mba mazava sady milamina tsara ny bokin'omby sy resa-bola fa tsy mikorontana ohatran'ny an-dry Lefa. Misaotra Ndaty a! Hay ialahy ity ka ilaina ihany k'ity. Indraindray ny madinika toa anay mba manatevina anareo ihany ange Paty e! Fa nisy olana tokoa angaha tany fa toa mandamaka ao leva Pata? Hadalany lesy a! Nitamatama tany dia lasa nidola be ny entana. Kely sisa tsy nanaperako ny ainy. Nisy nanafika zany sa ahoana? Nanafy-tena e! Misy ambadika fa niahaka aloha tamin'iny indray mitoraka iny. Ko raha anaovana tapody fohy dia alaina ny an'ny tena? Eo an-tanan'i Dola be ve ho votsotra ry Ndaty a! Matanjaka sady mahery ody zany! Hay moa ka mbola misy mena amboniny mena koa amin'itony mihevitra azy ho tompon'ny hery itony e! Ary aleo sokirina amin'izy falifaly amiko izao. Inona no mahavariana an'lah amin'ireo taratasy ireo izao? Tena miaiky ny fahaizanao aho Pata a! Tena mitovy dika amin'ny bokin'omby ara-dalàna mihitsy ireto izy. Fa ahoana angaha? Tsy hain'lah angaha izany hoe be mena izany ry Tsamy a! Izao no atao hoe tambazotra le dada a! Ekipantsika aby izay alehan'ny taratasy hahahaha! Hay tsy izay sy leva ihany izany no mpitarika azy ity e! Dres! Tsy mahafeno ny paosiko raha lisany irery e! Ary rehefa manadala ahy dia ajedako n'iza n'iza! Aiza kosa Bata a! Zany e! Ianao zany no namarana an'izany bandy iray farany teo izany e? Mazava loatra fa Raleva no nandamina ny drafitra rehetra. Boto miasa izay mbosy izay fa le adala tsy mety hamono olona intsony no nandefasako azy. An? Mamono olona ahoana? Dahalo ve ry zandry hifanafosafo a! Eny e! F'izao aloha nanenina ihany namono an'i Aina fa tsy misy mahavita ny vitany intsony. Hay moa ka izany e! Dia miomàna ry letsy vanona ity fa efa kahitsika manomboka eto. Ny bokin'omby atao dika mitovy dia any tena izy amin'ireto. Ary lasa amin'izay ialahy miasa fa tsy ilaozana mampiresaka eo. Eny ary Pata a! Mitatitra aminao ny fizotrany eo ihany aho raha misy fivoarana ny asantsika. Ok. Any amin'ny alina aho aloha mandeha fa ela izay nitadiavany an'lah izay. Dia tandremo tsara ry zany fa vavy tokako iny a! Raha ialahy izao tsy omeko an'iny mihitsy. Matokisa ianao fa mpiasa aho fa tsy mikendry inona akory ka. Sady famaky loha ve hanambady valala pata fa ianao koa dia efa. Izay ihany ny ahy ka. Tonga dia ny aina no manefa a. Ze ray lasa aloha ary ko. Maninona tsara? Lasa aloha aho za e. Sahaza an'lah mihitsy ny miasa loatra an'izao. Angaha ity za irery no atao hiady amin'ny matotoa ety an-dalana ety a? Elah miseho milay mihitsy no tokony. Hein, sao tsy fantatrao ara fa noho ny tsy fahaizanao ny asanao no nandefasana aty a! Tokony ho menatra ary ianao. Sady lehilahy lehibe toy io dia manao am-po toy izany ve? Mba hodiako mitapy ny samy mianakavy fa ialahy anie ry zany haranitra noho izaho a! Tsy hamelona mpanan-karena ry zandry ny antony havelomako a! Fa rehefa asa dia asa aloha e! Aza manao toy izany fa tsy mety izany. Ialahy mipetraha tsara fa tsy ialahy vao omaly io no hananatra voky traikefa ity a! Misy hendry ohatran'mbosy zany ve ry zandry fa folaka ihany ny farany a! Leva ange ity e! Hay ka ianao mihitsy no nahafaty an'izany olona izany e! Izy no tapitr'andro ka! Maingoka ve ry zandry no lafihana tsy ho faty a! Dia manandrama koa ialahy io raha hitsapa ny herin'izany Raleva izany. Ataoko inona moa e! Tsarovy fotsiny fa misy valiny ny atao rehetra zokilahy a! Tody mbola ho ela ve ry zandry no tsy hanaovan-dratsy a! Aza kitikitihana fotsiny tombotsoako dia milamina tsika. Fa raha mbola amin'ity io ataon'lah misolelaka amin'izy mianaka io a, vita momba an'lah, mazava? Fa nga poulet de chair hono aty ka vao tairina dia ho faty e! Andramo kely ary zany miady amin-daty zany dia ho hitanao ny vokany e! Tsy mbola elah ary zany no hamolaka ahy! Matotoa aza manaiky antsika! Gasy Rakoto. Hay kosa! Isaino tsara fa isika samy mpiasa madinika ange no tokony hiray hina amin'izay miasa am-pilaminana e! Ny tsindrim-paty efa mahavesatra antsika koa mbola. Ka raha hiara-hiasa amiko ialahy dia tsotra e! Telo sy iray raha anao. Gay kosa ity fisainanao a! Telo anao dia ny iray aho? Sao dia tsy rariny kosa zoky lahy a! Rariny be zany ka! Antitra antitra ihany ka ahoana? Le ray io aza zoky fa mba vava lasalasa ny ahy. Ratsy endrika ihany ny gidro fa ianao kosa mbola ratsy kokoa ka! Tsy tarehy fa toetra a! Izany lazain'i lava ratsy noho ny gidro! Lasa ialahy mandeha any! Tsy ianao ange no tokony ho tezitra fa le gidro nalaiko ohatra e! Zany ve ny toetranao Raleva ka iza no hiara-hiasa aminao a? Hitako no ianao sisa tavela. Za ry lery no namono an'ireny a! An'lah zao mazava! Ary lasa ialahy mandeha any e! Tsy anao ny sarety sy ny omby ka! Ny karavasy aza tsy anao koa ko hidina ahoana? Sady efa saro-tahotra io ho tonga any raha miala a! Tsy misy tsy manaiky ahy zany n'iza n'iza e! Patabe aza mbola andohalika eto amiko. Fa tsy hindaty kosa anefa a! Maty ve andohalika ry lery a! Mazava tsara izao fa ity levy ity mihitsy koa no tena fositra. Tsy maintsy tratrako ny tanjoko e! Tsy mahasakana ahy raha olona tia eboebo toy ity. Fa inona izany e? Marina tsy. Angaha tsy mafy be indray ity izy e? Fa tsy henon'lah ve izany olona miakatra ao amin'ny sarety eo izany e? Ka izay ilay matotoa tadiavinao ko! Avia aty ry matotoa a! Aty aloha izahay e! Fa ialahy ve adala e! Zay tokoa ara fa tonga. Avia aty ry matotoa a! Avia e! Zay. Mandrosoa ianao, ary aleo ity hikatona tsara. Madama kely, fa toa nohidianao mafy mihitsy ny varavarana fa misy inona? Fa. Shh! Zao papa no tsy ao lesy a! Malalaka tsika, afaka miresaka tsara. Fa Misy olana angaha sa inona no nataoko dia. Fa tsy mendrika antsika angaha moa ilay mikaton-trano ohatr'izao ka! Euh, mahasaro-pisaina ny hafa ko, mpiasa sy mpampiasa ange tsika e! Ajanony ihany ny elanelana aloha fa mitovy tsika izao. F'izao. Tandrema tsara ianao amin'i Leva fa te hamingana anao mafy iny, indrindra eo imason'i Papa. Misaotra anao indrindra fa efa tsikaritro tokoa ange izany e! Asa loatra hoa izay tsy itiavany ahy. Ka ianao hitany ho maranitra dia atahorany hahasongona azy. Papa koa moa diso matoky azy loatra kanefa fangoloka ratsy mihitsy iny an! Noho ianao koa ka! Mitandrema tsara koa ianao fa mikendry anao hatrany izy na dia efa iny aza ny taonany an! Aza manahy fa izy indray no ataoko mahita ahy raha zizany foana ka. Na i Papa aza efa teneniko mihitsy. Ary ianao koa mitandrema fa lian-drà iny raiko iny. Ka izay no asany tsinona ko. Miezaka ny tsy mifamaly aminy fotsiny no azo atao. Ny ahy koa asa e! Mila vola aho, vola no ilaiko aminy fa tsy tambitamby. Izay aloha dia marina. Aza mikasika resa-bola ato raha te ho ela velona. Asa ity fa rehefa mitady ho ratsy kosa aloha ry Nala dia miala tsiny aho fa tsy maintsy miaro ny tenako aho a! Henoko ihany izay olona maromaro novonoina izay manko. Ekeko mihitsy izany ka! Tsy vitsy tokoa izay efa nanjavona teto izay. Misy valiny indray ny ao aoriana kely ao ka! Misy tody ny zava-drehetra. Ndaty, toa mitanondrika ianao. Fa misy inona? Fa angaha amin'ireny misy. Tsy misy inona ka. Nandalo kely fotsiny tao an-tsaiko hoe za aty koa izany dia mbola hanjavona raha izany? Raha mbola eto aho tsy mahakasika anao izany ireo fa aza manahy. Tovolahy manana ho avy mamiratra sy be fikirizana ianao. Tadidinao ilay rangahy tamin'iny e? Haiko loatra aza raha iny. An? Hainao? Fa. Eny e. Iny ny raiko ry Nala a. Izany tokoa ve? Dia maninona no tsy niteny ianao? Sambatra ianao manana ray tena miasa toa azy. Ny hatsembohany tokoa no ihinanany fa tsy toy ny ahy, mitsetsitra ny hatsembohan'ny hafa fotsiny. Zinona moa ny hatsembohany eo anoloan'ny rano very fotsiny e! Tsy mifandanja amin'ny asa ny vokatra azo. Raha i Dadambosa, ny andotrihan'ny lohany aza tsy hitany. Ndaty, fa tsy manan-kelofana izany nareo? Azo lazaina ho izany angamba? Mampalahelo izany. Imbosa. Anarana tsy vaovao amiko izany. Imbosa tokoa ny anaran'ilay mpiasa novonoin-drainao? Eny tokoa. Asiana tsindry mafy ery koa ilay izy. Mahamenatra tsy. Aa, aoka aloha. Aza manao toy izao ianao fa. Ka ialahy mahamenatra ka. Aiza no tsy hisitrika tao tratran'lah ato? Nala, raha mba fantatrao mantsy ny ato an-dohako a! Hankahala ahy ianao. Izy ity mafanafana fihetsika amiko anefa. Ao ary fa hiala fa elah aza nangina tampoka sady efa tsemboka vetivety teo. Ka sao tratran-drainao amin'izao tsika ko! Angamba dia eto imasonao no hamonoany ahy. Izay tiako ihany io fa tsy iza akory n'Andriamanitra. Ao moa lesy a! Niverina izy marina. Ah! Tsy maondaty ry zandry ny lemilemy toy izao an! Nala. Ndaty. Sambatra ahy tao tratrany. Tia azy ve aho? Tovolahy tsotra mampalahelo izy. Hanampy azy hahatrarana ny tanjony. Haiko fa tsy sitrapony ny asa ato fa tsy misy ny asa. Matokia ry ilay mahery fa eto aho. Nahoana ianao no tsy miteny? Marina ny voalazako? Efa hain'se izao ka asa hevitr'se. Nampoiziko ihany ny fihetsikao rehetra. Maika nanamarina ny ahiahiko ilay ianao niasa. Ary haiko koa fa ianao iny nisavika ny sarety iny. Dada, nahoana ianao no nandainga tamiko e? Tsy mahatoky ahy? Haiko tsara ange ny razambe antsika e! Eny anaka, io ambom-pon'i se io no nanafenako izany hatrizay. Tsy ny valifaty anefa no inona fa ny hodiako am-pilaminana. Tsapako izany ka! Kanefa tsy avelako ho vita mora ny namonoany anao ry dada a! Avelao aho no hifampitana amin'i Bemena sy ny miaramilany. Ianao kosa matokia fa tsy maintsy tafitako amin'io havoria manaraka io ianao. Efa misimisy ihany ny vola voaangoko ao. Misaotra zanako. Hanampy an'se hatrany aho saingy izao Tandremo ny milazalaza amin'ireo fa izaho no imbosa rainse an! Eny ary e! Aoka kosa anefa tsy ho kasihantsika ny zanany vavy ry dada na dia ho marary azy aza a! Satria tian'se ny zanany? Haiko tsara ka! Na izany aza tsy maintsy ilaintsika iny kalakely iny atao fitaovana. Tsy mifanaraka amin'izany kosa aloha tsika mianaka a! Ny rainy sy leva ampijaliana. Ssss. Araho fotsiny izay zava-mitranga ao e! Matoa misy tsy ampoizin'ny seho dia avy aty amiko izay. Ao? Raikitra. Matokia ry dada tiako fa tsy avelantsika ho vita mora izao hasina very izao a! Izay indrindra. Zava-mahamenatra amintsika tokoa ny tsy tsara levenana ka izay nahazo ahy aoka tsy hahavoan'se. Mazava ankehitriny. Tsy vanona lisany ry Bemena sy ry Leva. Manomboka eto dia za ny solon'i Dada araka izay efa nandrasan'ny lisany. Ny fahalemena no lasa tanjakay mianaka ankehitriny. Ho ndaty tsy minday passage koa eh. Fa iza mihitsy no tena ao ambadik'izao fampihorohoroana izao e? Manadala mihitsy. Zanako aho zanako. Sady tsisy vola omem-potsiny izany eo e! Fa misy inona ry papa? Ety ianao raha tsembo-dratsy mihitsy. Ianao angaha ry Lala no nanoratra an'ity taratasy ity? Ha! Taratasy inona? Ao e! Io e! Ahoana tsara hoe fa toa. Papa, fa ahoana izao? Za aza manontany anao e! Fanakorontanan-tsaina izao sa tena izy e? An? Ka sora-tanan-dehilahy ange ity izy ry Papa e! Sady olona tezitra izy izany an! Handrekiaky eo. Dia inona no ataontsika mianaka? Tsy misy matahotra an'ireo fa aleo hipoitra anaovako azy. Vola samy manana. Hery samy manana. Raha vita an'izany moa ka haninona? Ampivorio daholo aloha ireo mpiasanao ireo sao ireo ihany manao sangy mahery ohatr'izao. Taratasin'olona nianatra izao ry Nala a! Jereo fa mipetrapetraka tsara mihitsy. Ary sao izany dola be mpifanandrina aminareo izany ary? Asa retsy! Ty ndaty lazainao fa bandy nianatra ity no tena ahiako a! Fahatsoran'olona! Efa dika mitovy avokoa ireto bokin'omby ireto. Shh! Nenareo izany dia izy ihany no ratsy. F'efa mitapinina mihitsy ary ny masonareo e! Traikefa tsy mitovy ry Nala a! Mahazo amiko avy hatrany iny! Fa namana tokony hanampy indray ve ny adivana ohatr'izany? Diso paika mihitsy nareo ka! Mangina ianao e! Manomboka androany ianao a! Tsy mahazo mivoaka ato raha tsy miaraka amiko! Mazava? Ohatr'izay! Fa nahoana kosa? Ianao angaha maharo an'ireo mpiasantsika ireo? Ahy izany fa tsy anao e! Ary lasa amin'izay ianao! Hiantso an'ilay matesy ireny aho! Miaka-pofona be papa. Dia inona ny ataoko? Za aty tsy avelany hivoaka ato nefa tokony hampandre an'i daty aho. Hum, mila mitandrina fa be ratsy ity raharaha ity. Ny entana lasan'olona, ny taratasin'omby tsy misy manjary. Hum, maso solon'ny maso fa ze ataon'laisany io. Bemena tsy maintsy manonga ah! Elah mihitsy no anton'izao. Zao ny fonjain'i Bemena ato anaty lakavy ato tsika. Fa zany naninona moa zany e? Elah miseho nianatra io mihitsy angamba no nanoratra an'izany taratasy mandrahona azy mianaka izany e! Hum, taratasy? Taratasy inona? Aza mody mitapy ry lery e! Tsy ataoko vita mora izao e! Ny ain'lah no manefa fa lazao amiko ny marina! Aza mifampikasi-tanana azafady fa tsy ianao akory no iza a! Samy mitady ahy mihitsy ianao ô! Alao moramora ny tanana a! Ka lazao ity ny marina a! Ka ahoana? Ampy sa tsy ampy anao izay? Huh! Iny ny marina aty, ampy? Tsy rariny kosa izany e! Iny ko ny anah! Aa ho aiza iny e! Huh! Ary mipetraha moramora fa tsy te hamono olon-dehibe aho a! Mazava fa ialahy no ambadik'izao rehetra izao e! Tsy ho afaka ato angaha? Izay saina lomorina izay no hanindrian'ny lehibe anareo. Huh! Tsy mahita enjehina afa-tsy ny madinika ihany. Tsy izay hahafaka ato no atao aloha. Ka hay tokoa moa. Azafady lesy ry ndaty a! Azafady fa elah koa moa ohatran'ny tsy. Ka ahoana e? Hiaritra an'izao fampahoriana izao sa hitroatra? Tsy rariny izao fa ndao lesy araraotina amin'izao miasa saina izao ny ialana ato a! Mety izany e! Saingy tsy misy manary an-dalana. Matokia elah fa ralevy ty! Teknika fa tsy angovo! Olona tsy mihevitra afa-tsy ny tenany ity ve no iaraha-miasa fa mba resaka ny ahy hoy le nikoty rafozana. Mila malina ihany ry zandry. Adala toa an'lah anga. Hitan'lah tsara fa sady maty elah no tsy mitondra mody toy ny rehetra androany. Hamorika azy ato ka maika misy vonona hisotro poizina. Zay ary ny anao Bemena sy ny fahavononany hamono antsika. Izy tokoa izany. Aleo lesy mifona fa mamy ny miaina. Angaha moa tsy bandy indray ianao ity ka? Ny aina tsy maha-bandy ry le ho faty alohako ity a! Reto izay pata! Tonga dia miara-vonoy! Raha ampy aloha ny equipage na ajedako daholo laisany fa tsy afa-manoatra ka voatery hamotsitra tsy fidiny. Mifona pata fa tsy hanao intsony izay a! Tena hanaraka an'izay teneninao amin'izay. Tsy hay izany na izy na olon-kafa fa ny anareo ny tahotry nofo ato no betsaka. Manginy lava za mbola te ho velona e! Raha te ho velona ialahy dia afoizo ny zo maha olombelona manomboka anio. Zay ary ny anao Raleva. Ka. Manginy lahy! Zao a! Manomboka eto dia mila miery amiko hatramin'ny hanina miditra ao am-bavan'laisany. Mazava? Avotsotra aloha androany. Eny tompoko. Misaotra Pata. Mandrovita tsy fara fa efa kely sisa ny fahefanao Bemena a! Inona tsara hoe zany tenenin'la zany? Rehefa miandry ny baikonao ihany dia vao maina zao ny tsaroan'ny vavako a! Ho hitan'la tsara ny ahazo an'la fa izaho no mba andramana ary. Eny koa ny fandejanao farany ahy dia hifampitanako tsika e! Ahitan-daty tokoa ianao. Ndaty, ndao! Hala, fa misy inona? Ho tonga ihany ry papa fa ndao miakara any an-trano e! Tsy akaiky ny lalan-dreny ka. Eo mahazoa toerana aloha ianao fa efa nivoaka ihany ianao. Sao dia tokony any an-trano raha izany. Mangatsiaka aty ivelany aty mantsy ko. Tsy kosa aloha ry Nala a. Ny andro alina, ny kisoa mainty. Tsy te hanota aminao sahady aho. Ndaty! An? Ahoana hoy ianao teo? Aleo re eto ihany raha mety e! Matahotra sao dia ho aolako angaha ialahy? Tsy izany fa manahirana be ihany ko! Tsy maninona ka! Dia ahoana? Afa-bela tamin'i tao ihany nareo? Afaka fa misy fepetra. Raha misy zava-mitranga hono ato dia izay no mialoha lalana azy any amin'ny afobe. Korotan-tsaina tokoa izy any. Asa na iza loatra nanoratra an'iny taratasy iny. Sao mba ianao? Za koa aza ange ry Nala mba manontany tena hoe iza no nanao an'izany e? Mety ho le matotoa notenenin'i Leva angamba? An? Ahoana tsara? Fa angaha tena misy izany? Papa koa manko nitantara tamiko fa. Hoe ahoana? Misy manangatra hono ireo olona novonoiny fa tsy haiko. Azo antoka. Sady olona maty tsy nahy daholo ireny. Tsy tonga any amin'ny tany hisy azy vetivety ny fanahiny. Fa tsy tonga ahoana ry ndaty? Fa tsy rehefa maty ve dia maty e? Aa ka. Misy olona rehefa tsy marin-toerana ny fanahiny dia mbola miôdiôdy eny ihany izy. Indrindra aty amin'ny faritra atsimo aty mbola misy an'izany a! Misy inona aty fa. Aza matahotra aloha ianao e! Misy karazan'olona mitsanga-maty. Inona? Izany hoe zombie izany? Poa! Poa! Mahatahotra aho marina. Izay no ahazoanao azy e! Lolo vokatra hono ny sasany. Misy aza mamorona mihitsy hoe maty im-pito sy ny sisa e! Tsy zombie toy ireny amin'ny film ireny anefa izy fa toy ny olona rehetra ihany. Maty ve ho toy ny rehetra ry ndaty a! Izany ve tsy asan-devoly? Manaranaka izany ka! Hitanao? Maty ilay olona an! Kanefa tsy vita fomba dia mbola averiny aty amin'ny tontolo ity indray mandra-pahavita ny fombafomba atao aminy. Hay ve e! Mahagaga izany. Dia ny tandroy rehetra ve mitsanga-maty daholo sa? Aa tsia, ampahany vitsy sisa ka. Taranaka izy io mantsy ary maro amin'ireo taranaka taty aoriana aza no tsy nahatandro ny hasiny sy ny fady dia maika nihena ilay izy. Hafahafa koa ny gasy raha izany ka. Ary sao mba izany aza no hitan-dry dada sy ry leva raha izany? Fa efa nisy tandroy niasa angaha tato? Ie, le imbosa niresahako anao iny. Sady iny tsy hita popoka ny fatiny. Ahe moa izany tokoa? Iza ary izany no nanatitra ny fatin'i Dada tokoa raha izany e? Eh, variana be elah! Fa elah koa angaha mitsanga maty? Sady elah. Matahotra angaha Nala raha izy a? Samy ondaty manko izahay sy Dada. An? Dada? Aa tsy izany mboso izany hoa a! Raha elah kosa aloha ohatran'ny tsy matahotra aho e! Elah aza ve tiako be dia. Aleo ovaina ny resaka Nala a! Za io tokoa saika mba. Menatra be mihitsy hono izy. Ao lazao ary, saika n'inona lahy? Misy olana? Izany tokoa. Tsorina fa olana ara-bola sy ara-potoana ilay izy. Tsy azo fahafahana hivoaka ato intsony aho sady tsy omen'ny rainao koa ny karamako kanefa. Tsy misy an'izany kosa ka. Alamiko raha izany, tsy maninona. Azoko omena vola ialahy. Fa inona ilay izy? Hanao fomba amin'ny ray aman-dreniko aho nefa vola be vao vita. Misy ihany fa tsy ampy e. Hamadika azy moa izany ny hahazoanao azy e. Ndaty? Fa angaha tsy hoe dadanao indray le. Amin'i Neny izany ka. Vao taona vitsy manko izy no maty. Hay ve? Tsy maninona ary e. Ampiako elah. Fa izao, za mba ento any. Sady te hahita an'ilay dadanao indray aho. Nala a! Tsy mety izany fa bedy amin'izany tsika. Eo moa lesy a! Kony? Ka. Vao haingana lesy fa lasa nitaola be ihany ny anjarako a! Ka ny omby ary ange pata mitokona e, inona no ataoko eo? Mitokona ahoana fa ialahy mihitsy no efa ekipan'olona any dia izaho no somparalahy ohatran'izao? Mpamadika lahy Raleva a! Raha tsy aty am-pody aty aloha efa vita ny momba an'lah! Ze ataonao koa nama fa sitrapoko ve zao a! Samy mizaka ny vokany tsika fa misy antony iray ao matoa ny omby mitokona toy io. Inona izany? Chut! Inona koa ary ity? Fa iza koa no manan-kendry an'ilay tia zaza e? Iza izany e? Mivoara mpampisaly fa samy mpanao ratsy tsika. Na lolo vokatra na matotoa mivoaha fa tsy atahorako. Ohatray marina. Daraboka any amin'ny tany leva. Ao hoe. Mitsipatsipaka sisa lery. Oay! Mahalala ny mamba dia misosoka ny voay e! Samy mpiasanao ihany reto e! Sa tsy tadidy ve? Tena imboso ty! De ahoana? Aza mandray karavasy fa tsy mihetsika eto tsika raha tsy milamina ka! Sa tianao ho voahitsaka ao ambany laroa ao leva? Fa inona ty lahatongavana e? Efa maty ange lahy e! Lasa ialahy mandehana! Manampy ny olako eto indray koa! Hay moa izany tokoa! Maty aho fa hiteny kely raha izany! Ary alao ny tanana fa mampitahotra e! Aiza moa ny basiko teo? Atao inona basy e! Zay no nanakendako an'le adala itsy mba tsy handrenesany ny resatsika. Ka ahoana? Sa hanaraka avy hatrany ingahy be mena pata be? Aza atao an'izany lesy fa maika hamonjy ny asako ah! Hay e! Fa inona no tsara hono? Ny zanakao sa ny asanao? Ah! Ny zanako? Fa naninona ny zanako? Mitovy ny nanaovanao ahy. Ndana jereo fa efa tsy hita popoka koa rahavavy tokana. Maty aho. Nala. Tsia a! Tsia a! Ho aiza ho aiza? Tsy ao an-tsainao mihitsy moa fa misy valiny ny ratsy rehetra ataonao na ho ela na ho haingana. Hivaly aminao ny nataonao rehetra manomboka eto. Izay nitsindrianao no hamotika anao tanteraka. Mazava! Nataon'la aiza ny zanako ry Mbosa a! Aiza? Any am-paralalina jerena e! Hiaraka any sa ahoana? Hitan'la ny hanjo an'la fa avohay ny zanako! Ho aiza ity tanana? Ary miomàna ary fa matiko koa elah raha mahafaty ny zanako a! Fa iza ny zanak'ialahy? Maty aho! Maty aho! Any izy any! Zany no kendana lolo vokatra tadavin'ny gare! Zay! Vonjeo! Zay e! Efa tafavoaka ny tamboho aloha iny Nala. Aleo alaina amin'izay ny taratasy ambiny sisa tsy vita dika mitovy ato. Oay! Fa na zany aza jerijereo ihany any ivelany any ry zandry fa sao tafita voarendrika. Reto kosa io ka! Aiza ary izany lazain'i Nala fa mbola kitapo mena mirakitra an'ireo mpiasa novonoin'i Bemena izany ahafahana mitory azy? Hum! Iny kosa aloha ry Nala tsy lazaiko anao satria samy marary amin'ny azy io a! Tsy misy ndaty maty tsy arahan-dromoromo izany fa raha tsy matiko iny dia hitodiany ny ratsy nataony. Ndraso hoe atsy ambadika angamba e! Ao amin'ilay feno fitaovam-piadiana. Mahita lahy androany ry le ndaty kely ty. Hay ialahy ka zanak'i Mbosa. Tonga mahalifaty ahy fotsiny. Za nge mba efa niahiahy ihany paty e! Hay ka zany moa ein! Aleo samborina de atao fitsaram-bahoaka. Aha, tsy miandry an'izany aho fa tonga de aparitako ny atidohany iny. Ô ry pata, ohatra misy olona miditra iny ambony iny a! Aiza? Angaha lahy? Rehefa tsy nala de tifiro any! Zaho aty! Zay fa azo reto aloha. Aleo aty ny lalana. Ah, misy olona izany. Iza? Mailo ialahy ry ndaty. Mody hidina ity varavarana ity dia akarepoka amin'ny rindrina ao ny lohany avy eo. Pata! Vonjeo Pata! Vonjeo! Oay, levo izany. Aleo miakatra haingana. Ao izany. Ary aleo andrasana eto fa pata izany sisa no hiakatra eto. Zay ihany. Inona an'ity? Koay! Maty aho tendako sy tanako ka. Merena raha mbola ampiana lehibe ah! Ndaty! Aiza lahy? Efa nampoiziko. Hifampitady tsika fa andraso ary. Ho aiza amin'ity fahanterana e! Zany ny faty maty raha mbola tsy ampy le teo iny. Gay! Ao! Tena mahatanjaka ity. Aa! Miala. Zay. Tratrako ianao zao. Fantatrao hoe iza aho? Valio aho! Inona ny iraraiko an'lah e? Ze lolo vokatra? Aina solon'ny aina ry ingahy be mena a! Eo an-tanako ny ainao sy ny zanakao izao ka ahoana? An? Zanako? Fa. Eny tokoa! Zanakao! Ary mitovy amin'ny namonoanao ny raiko ihany no hamonoako anareo mianakavy. Aza vonoina ny zanako fa omeko an'izay tian'i Lala lesy e. Tsy manana afa-tsy iny vavy tokako iny aho. Aoka fa. Eny e, tsy manan-dray afa-tsy imbosa koa aho fa avereno izy dia averiko ny anao e. Aza mamono olona tsy meloka lesy a. Tsy raharahako e. Hitanao amin'izay ny tanjaky ny ndaty ankehitriny ô, ka ahoana? Manahoana no manao ratsy aminay hein? Haiko ka! Fa tsy ialahy no mbola hifehy ary lery e! Hay e! Ndao ary! Fantatrao hoe inona ireto ambabeko ireto? Ary tsy ho ela dia hisoratra ato anaty boky mena ny anaranareo mianaka miaraka amin'i Leva! Aha! Fa ahoana no. Alaivo any amin'ny nanarianao ny fatin-draiko reto sy ny zanakao e! Mazava? Mitondrà lambamena fa tsy mivoaka velona any ianao! Tsia! Tsia! Aa! Zany no maha-ndaty azy ka! Ka ahoana? Oay! Saika voa aho! Leva! Hay velona tao ty e! Asio fitsoahana amin'izay fa tsy lasa ity. Fa mizotra mankaiza tsika izany lesy? Ohatran'ny tanàna haolo mampitahotra izany. Aza manahy fa tsy misy maninona anao aty Nala a! Za koa eto hiaro anao. Matoky anao aho matoa nandeha aty ka. Misy azy izay na tezeran'i Papa. Aza misaina an'izany f'efa fa sitrapo ny antsika. Tonga ho azy aty iny raha tsy mifamono an-toerana ao izy sy Leva. Fa ahoana ka? Samy nahazo ny anjarany dia lasa ndaty. Fa tsy novonoinao ny raiko a! Ny ahy no novonoiny ka! Nenao? Fa. Fa tsy maninona ka! Ndao hafainganina ny dia sao tratran'ny lolo vokatra ety a! Hanomboka indray elah! Ary toa mamikitra be ry Tony e! Matahotra angaha? Ka ianao mampatahotra ko! Mety toerana ohatran'izao mihitsy izao no tian'ireny e! Dia tovovavy manja kely toa anao koa kony moa ô! Io tsy namako elah, hiverina aho zany. Ao moa fa tsisy an'izany e! Sady izy ireny ange amin'ny alina tsy dia tia mila vanona ohatran'ny lolo sy ny matotoa e! Mahagaga fotsiny fa ny lolo vokatra hono dia tia mitaingina sarety amin'ny alina. Angaha lesy? Zany ry papa tsy. Azo heverina. Tsy tokony hatahorana be fahatany izy ireny satria amin'ny atoandro miasa toy ny rehetra ihany. Miasa ahoana koa? Maty ve hiasa? Finoana lalim-paka izany ry Nala a! Ny fahantrana indraindray no mahatonga ny olona iray mitsanga-maty aty aminay aty satria Maro be ny fandaniana atao rehefa fahafatesana ka tsy ampy ny enti-manana ary izy tenany ihany dia afa-mitsangana mitady vola hanaovana fomba azy. Hay ve misy an'izany koa e! Hum, ary ialahy ity aza sao mahafantatra an'ireny lolo vokatra ireny. Aoka izay fa tonga tsika. Izao anefa no nampiomaniko anao a! Trano ratsy dia ratsy ny aty. Rehefa misy hidabohan'ny loha dia izay. Maninona kosa izao ka? Oay! Misy olona kay io fa elah tsy miteny. Manahoana tompoko? Tonga nareo? Manakory anak'izany? Dada! Sambany ianao nanatrika olona, fa ahoana? Andriamanitra ô! I Mbosa! Mbosa! Ndaty a! Matahotra aho! Aa! Aza matahotra ndry fa i Dada ihany io. Matokia ahy fa tsy maninona anao izahay e! Izany tokoa ry Nala a! Haiko tsara ny fahatsoranao hatrizay. Izaho tokoa ity saingy. Aza matahotra ianao fa itsika ihany ireto. Io izy. Resaho amin'izay fa io ilay tadiavinao. Nahoana kosa ianao no tsy niteny fa eh dadanao no hazavainao ahy teny an-dalana. Fa eny e, efa manatrika sy mahita maso aho izao. Izay ataonareo ahy fa tsy hahatohatra anareo aho tsinona. Ela izany fa zao akia io ny raiko le novonoin'ny rainao kamboty aho kamboty tanteraka. Mangina moa lesy a! Ao fa efa eto koa ahy e! Mangina a! Ary mifaningotra aina be nareo roa izany? Mifankatia nga? Ie, mifa. Mifankahazo be mihitsy izay ry dada a! Haiko ny marina ka. Mirary soa anareo aho. Samia misaina tsara anefa aloha satria ny mitovy haavo ihany no miray zioga hoy ny Ntaolo. Sao lahy hanenina. Ary aza taitaitra manapa-kevitra fa ny tany misotasota. Misaotra indrindra tompoko fa marina tokoa izany kanefa ny anjara sy ny lahatra tsy azo lavina. Izany moa Pelou kely ô! Eny tokoa. Hitan'i Dada fa zay dia afa-tahotra Nala. Mafy ny ahy io a! Fa efa niresaka momba ahy angaha nareo sa? Efa hainay fa kadidy koa ianao anaka, ary aza manahy koa ianao fa fantatry ny rainao ny misy anao. A, ahoana? Fa fantany ahoana? Zahay aza. Fantany ko tsy. Aza taitra fa efa tsara kalamina izany ka. Hafahafa tokoa ny fihomehan'ity rangahy ity. Ha! Fa nahita ny tsy fahita taty marina an! Lolo vokatra. Ha! Aza misy loza mitranga anie eto Andriamanitra ô! Zao ry dada a! Vonona ny enti-manana amin'ny havoria. Aza manahy ianao fa efa reto avokoa ny vola ilaina na ny omby ho an'ny sakafo izany na ny ho an'ny fianakaviana sy ny tany ama-monina. Marina hoe leroa? Hay! Ela ny ela. Sao mba azon'i se tamin'ny tsy rariny ireo vola ireo nefa. Tsia a! Karamako hatrizay ireo. Ny tsy ampy kosa dia ny fenon'ala. Izany ve? Misaotra indrindra anaka. Ndry, samy manganohano ny mason'izy mianaka. Tanterako ny voadiko ry dada a! Tsofy rano ao fa anafiasina anareo mivady ary efa hainao koa ny fanao amin'izao havoria izao. Soava tsara leroa tahian'Andriamanitra. Lehilahy ialahy. Ohatrizay! Fa nankaiza? Aza matahotra fa iny no nahitanao azy farany. Andao haka aina aloha fa rahampitso tohizana ka. Iny tso-drano iny no nandrasako taminy sisa dia antsika roa ny ambiny. Mba marina raha hita tory amin'izao lesy. Aleo za eto amin'ilay eto ihany ka. Nala. Maninona no dia mifamitaka pata? Hay nareo no te hamonjy havoria hitady vehivavy ity dia zany fo azonao lazaina fa hitady ny zanakao. Manginy lah fa tsy fantatr'ialahy akory izay zava-miseho e! Ny torana ihany no hain'lah. Fidiny anga ny torana tamin'iny? Sady ny anao tahotra ny dola be no betsaka. Tsory koa ny marina rehefa izy no tia lahy iaraha-miasa e! Efa mizotra makany a! Mpandy mpamadika tsy vanona! Samy mba vato boribory ihany isika izao ka aleo mandeha mandeha e! Ianao very. zanaka moa za sady very patron very anjery kely. Mahaliana ny vavy e! Ary iny tatazo! Hay! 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 Ny tanako mihitsy no hay! Hay! Ah! Ah! Ka ahoana? Mbola ampiana? Ka laza tsy misangy ity an-tanako ity a! Tsy ho tafarina eto angaha. Ohatray! Ary inona ity mampihazakazaka mibata tampoka teo? Fa misy inona e? Efa ry tonga voan'olona sahady? Nala, ny zanako, jereo ireto paoziny, io bandy io izany no narahany taty, lazaina fa nisy naka. Ireto izy, tay, voatarika eto ambany lahy androany. Loza inona ity hitako ry lanitra o! Toy ny ndaty sy naly ry mifamiaina vonjem-paty ry. Poa! Aiza izao ny zaza very e? Zaza maditra tsy. Ndaty! Hay ialahy! Mahazo ialahy androany! Ary misy fanenjehana izy izany an! Hafa koa ny raiko tiako. Ny tanany tsy marary nefa tsy afaka ho aiza. Ny azy ity lasa le biriky lahy ity. Eh! Ary aleo avily moramora ny sarety dia lasa izao e. Any midola be ny entany fa tsy lasa intsony ity. Rahampitso ihany dia alainay ny anjaranay ry pata be a! Mahalala ny anarako ialahy manomboka eto. Aleo fa hanana ny basy. Dify aiza izy roa teo. Iray mifono lamba mena androany. Tonga alohan'ny zava-drehetra lesy Bemena sy ny heriny ah! Kay! Maty aho Tompo ô! Nataon'i Papa faty maty mihitsy ny tanako. Hay! Ndaty! Ary aiza tokoa ary izy izao? Voatifitra sa nankaiza? Tsy nampoizinay ho avy malaky ohatran'iny koa Papa a! Aina sisa no tsy nafoy marina! Misy olona izany. Ka ahoana? Hiova hevitra ny zaza maditra sa hanara-dia an'ireo efa nialoha lalana an? Sa hivadika ohatran-dRaleva koa? Papa, fa inona ny hadisoako no dia fatoranao ohatr'izao ahy e? Zaza adala! Ze mahantra mitrongy voaomana rehetra izao ka ahalatsa-damba? Ntry! Mpiasantsika ange ndaty ry Naly e! Aiza ity elanelanareo? Ianao no tena mahantra ara-panahy sy tery saina ry Papa a! Maninona izy izao? Sady tsy ianao koa no namorona ny fitiavana fa aza mifandrara amin'izay tiany. Fa za no namorona anao! Za no nifehy an'izao rehetra izao. Papa! Sahanao ny mikasi-tanana ahy a! Vonoy eto aho fa tsy voataonanao hankahala an'i Dada izany aho. Raiko ianao fa tsy homba anao amin'ny toetra ratsinao mihitsy aho. Tsy ianao vao omaly io no handraharaha amin'izay ataoko a! Ary miomàna fa ora vitsy dia hateriko eto aminao eto ny lohan'ny datinao. Maninona tsara? Izany hoa! Tsy vanona ianao e! Efa novonoinao ny rainy dia mbola inona koa? Izaho koa vonoina miaraka aminy. Mpamono olona. Fiarovana ny anao izany ka! Aza taitra ndry fa tsy ze taranaka lolo vokatra rehetra izao dia hifehy ahy e! Matoa matim-bosa, efa resy izy izany. Ary rehefa tsy nahavaly faty hatrizay ny datinao dia vitaiko ny momba azy! Lehibe tsy misaina. Fitiavany ihany tsy namonoany anao. Fa ny fitiavako anao kosa no hamonoako azy! Hitanao tsara koa ary fa tsy misy taratasy mivoaka mandrakizay eo. Ah! Nala! Hay ianao no ambadik'izao koa! Mba tsy hampitatra ny raharaha dia omeo ny zo ny daty ary tompon'andraikitra amin'ny fahafatesam-bosaraina ianao. Haiko daholo ange ny anton'izao e! Ka ahoana? Fa nihinana henam-borondolo tany ange ikalakely ity e! Za tokoa no namono azy fa tsy midika izany fa za no hamelona ny taranany. Mazava? Hay! Aza taitra ary raha tonga eo tsirairay ny tompon'ireo omby ireo satria efa eo an-tananay ny taratasy rehetra. Aha! Nala! Izany tokoa ve? Dia vitanao ny namadika rainao? Tsy mamadika anao aho fa manao izay hahatongavanao saina. Ary hanampy anao raha sanatria. Maneno sahona daholo koa nareo mianakavy. Eto koa izay entinao raka fa mahazaka a! Inona izany? Iza? Andriamanitra ô! Fa iza tokoa izany? Papa, vao aho sao olon-dratsy izany. Haingana ianao fa mpanafika antsika izany e! Hum, eo ihany aloha fa sao ilay karla ary izany. Manati-doza ialahy androany. Ha! Tompo basy fa. Oay! Misy manafika tokoa ny tanàna. Papa, vao aza a! Ny harem-beko, tsia! Lasa izy marina. Izany fa tonga. Tena efa tafakatra ry zalahy. Aleo eto aloha. Eny tatazo ry lery e! Tena betsaka izany ekipan'i Dolabe izany a! Oay! Ary tena aty amiko mihitsy izany tifiry levo izany fa. Nivadika le bandy ty, loza ty, aleo vonjeny Nala aloha. Nala, ao, ao haingana, ao aloha vahana ny fatoranao, ao. Zay. Ndady, misaotra fa raha tsy tonga ianao efa maty teto aho. Ndao hitsoaka. Aoka aloha. Misy inona? Aoka aloha, mefena aloha. Hitanao ireo? Aiza? Mbola misy telolahy ireo am-bavahady ireo. Io koa Raleva. Ary Papa sy Leva no roa amin'izy ireo. Andao fa tsy maninona ireo fa any ambadika any ange mbola misy ry Ndaty e! Leva amin'ny endriny vaovao io. Hitanao? Jereo fa izy no manambana basy ny rainao. Hitanao? Loza inona re ity ry lanitra ô! Reny, reny lesy ry Leva. Tofiry fa latsaka ny basiko teo. Fa ho aiza izato izy fa ambonin'ny tanana a! Leva, fa inona ity ataon'lahy? Vita hatreo ny fanandevozanao ahy e! Mpamadika lesy ialahy. Hay ialahy no nitondra dahalo hanafika anay mianakavy? Zany nentin'ny dahalo naka aty ka! Tsy mahalala andriana ny lakana rehefa rendrika pata fa samy lena ary iny tantara! Aleo kendreko avy aty koa. Papa! Papa! Izao sisa no niafaranao? Tsia. Tsy maty ny raiko e! Tsy maty izy ho'a. Papa! Tiako foana ianao na ratsy toetra toy ny inona aza. Miverena e! Miverena moa e! Andray marina. Mahonena an'ala. Fihinin'ny ray mihoson-drà. Aleo alany ao amin'izay izy fa mahavaky fo ty izy ka. Sady manganohano koa izany masoko izany. Nala, Nala, ok izay. Avia amin'izay. Tsy lesy a! Tsy maty izany io a! Ao moa e! Ndao fa tsy namantsika intsony izy. Tsy namantsika intsony io. Hitanao? Zay. Tsy mihetsika intsony izy. Papa. Tena maty ny raiko re olona ô. Hum, ary aleo akisaka eto koa ny fatin-dRaleva mpamadika. Tara segondra iray ny tanako nitifitra azy fa tsy tokony ho voatifitra ihany Pata. Zao feno faty mitsitra. Ndaty a! Maty papa! Maty notifirin'ilay levan-doza ity! Tsy vanona! Aa! Ao moa e! Mikisaha ery fa tsy maheno anao intsony koa Leva! Efa maty izy! Andao! Eto! Eto! Mipetraha aloha ianao! Kony a! Mipetraha! Misaotra! Misaotra lesy a! Raha tsisy an'lah angamba dia asa fotsiny. Mahery elah. Misaotra. Fihiny ahy. Nala. Misaotra lesy a. Chut. Mangina. Eny, resinao aho. Ianao ry Nala, resintsika. Ao amin'izay aloha bataina ireto havantsika ireto e. Ndao ary e. Tsy mandatsa maty aho lesy fa mendrika azy ihany izao aho. Ireto miampatra ireto ilay ratsy teo anoloantsika. Misy farany tokoa ny zava-drehetra lesy a. Misy todiny tokoa ny aina e. Ny mahery no indro lavo ankehitriny. Izany tokoa. Tsy mba ohatran'ny ndatiko moa ô. Izay ho ndaty ve moa kia mba ho aiza? Vasobasoka eny ihany e. Tsy misy an'izany. Mitovy tsika. Manomboka izao dia ovaina ny anaran'lah fa tsy ndaty izany intsony f'efa maty ilay efa nametaka an'izany. Fa maninona no ovaina? Ho ndaty izany ange kia aminay olona e! Tsy maninona akia izany an! Ka iza fotsiny no tena anaran'lah amin'izay aza e? I Ndaty. Ndaty? Ah, elah kosa e! Eny hoa! Ndaty! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. I Ndaty. Tantara indray miseho, nosoratan'i Ny Rovako Randriamanalina. Novelomin'i Nanja. Niaraka tamin'i Faly, Christophe Rabearimanana, Falimanana, Ralala. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, Nana Tontosa, Nanja Razafindrakoto.